Miarahaba anao manokana amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo an. Ny Romana toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelo dia manambara hoe fa noho ny fahasoavana nomena ahy. Hatreo ihany. Fa noho ny fahasoavana nomena ahy. Ry havana, misaotra ny Tompo aho fa ny finoana ato anatiko androany dia misy fahasoavana efa nomen'Andriamanitra anao. Ary misy fahasoavana be dia be mbola homen'Andriamanitra anao. Noho izany, mampahery anao aho, aza variana sy mitsiriritra ny fahasoavana nomen'Andriamanitra ny hafa, fa ny nomen'Andriamanitra anao sy mbola homeny anao, tsara lavitra noho ny nomeny ny hafa. Misy fahasoavana tsy omeny an'iza n'iza, fa ianao irery no omeny azy. Ry havana, mano, minoa ianao fa ny fahasoavana izay omen'Andriamanitra anao dia fahasoavana hahatafavoaka, fahasoavana hitondra anao lavitra, fahasoavana hanatsara ny hoavinao, fahasoavana hahatonga anao ho olona mahafinaritra miaraka amin'Andriamanitra, ary fahasoavana hitondra anao hatrany an-danitra. Ny fahasoavana tsy enjehana, fa ny fahasoavana omen'Andriamanitra. Raiso ary izany androany ary angataho isan'andro avy amin'ny Tompo izay mba anjara fahasoavana tokony ho anao isan'andro, fa ny fahasoavana omen'Andriamanitra anao anie izany. Amen.